Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 26 ny volana aogositra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha 27 ny volana aogositra amin'ny enina ora maraina. Mbola hikorotana hatrany ny toetry ny andro an-dranomasina amin'ny ankapobeny ho an'ny morontsiraka atsimo sy atsinanana iray manontolo iny noho ny alin-drano ateraky ny varatra aza hatrany ka mbola hahery ny ranomasina araka izany mety mahatratra hatrany amin'ny efatra metatra moa ny haavon'ny onja eo anelanelan'ny tanjona Vohimena sy Taolagnaro ary ny eo anelanelan'Antalaha hatrany amin'ny tanjona Bobaomba manodidina ny 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra kosa manomboka eo Antalaha hatrany Taolagnaro. Manan-kery hatrany ary araka izany izany fampitandremana izany amin'ity anio ity hatramin'ny rahampitso mitatao vovonana. Iangaviana araka izany ny faritra na ny morontsiraka voakasika izany mba hanaraka hatrany izay toromarika omen'ireo manam-pahefana isan-tokony. Sorohana ny loza mety ho ateraka izay. Izay ny mahakasikasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana mahalana indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora izay mety hahatratra 55 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3,5 metatra. Hidina 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra kosa izany manomboka ny atoandro. Nisy ny alin-drano avy any atsimo ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 metatra izay hihena 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra manomboka ny atoandro. Hisy hatrany ny alin-drano avy any atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana mahalana indraindray amin'ny Fiandohan'ny fe-potoana ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora hatratra 45 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsirak'i Taolagnaro. Hahery ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra izay mety hatratra 3 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora hatratra 55 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsinanana. Hanonjam-pena hahery ny ranomasina ao anatin'izay ka ny haavon'ny onja 2,5 metatra ka hatramin'ny 3 metatra. Hidina 2 metatra izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ao ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Maina hatrany ny andro ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny alina ka ho 8 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja raha efa in-dimy ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja hatrany moa ny ranomasina ka ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora hatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsokotoko avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny hariva ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora hatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana izany ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny iray metatra.